I Raj Alexandre Boka, tanora izay Malagasy moa izany, mpianaka tendrombohitra Malagasy, dia manohy an'ilay fiomanana fiakarana vaovao an'i Everest indray izy amin'izao fotoana izao, satria dia nisy moa izany ny ataontsika hoe sady fanazaran-tena nataony ihany amin'ny fiakarana ny tendrombohitra Elbrus, izay tendrombohitra avo indrindra any Eoropa io, dia nataony hanomanana indray izany hiakarany ny Everest, izay tsy vita moa izany tamin'ny taona lasa noho ny ataontsika hoe ny andro ratsy, teo ihany koa ny tsy fahasalamana izay nisy teo amin'izy ireo, arahantsika ny fanazavana. Nahavita fiakarana indray i Raj Alexandre Boka tamin'ny 25 septambra lasa teo rehefa nahatratra ny tendrombohitr'i Elbrus, izay avo indrindra any Eoropa, mirefy 642 metatra. Nambaran'ny pejy Facebook-n'ny fianakavian'i Boka ity zava-bita ity, izay ho isan'ny dingana lehibe ho an'ny fanomanana ny tanjona lehibe indrindra ny Everest. Tamin'ny taona lasa, efa saika tafakatra tany amin'ny tampon'i Everest izy sy ny rainy Zuzar Boka ary ny rahalahiny Rais, saingy tsy navela ny toetr'andro sy ny olana ara-pahasalamana hanohy hatramin'ny farany. Zozara dia voatery naiditra hopitaly noho ny olana ara-pisefoana, raha i Raissa kosa tsy afa-niakatra intsony rehefa 150 metatra teo eo sisa no tsy tratra, noho ny fanambin'ny hatsiaka sy ny rivotra mahery. Na izany aza tsy kivy izy ireo, taorian'izay dia nanambara indray izy telo lahy fa hanohy ny nofiny amin'ny fiakarana vaovao any Everest. Izany no antony nanomanan'i Raj Alexandre ity fanazaran-tena vaovao ity tamin'ny fiakarana ny Elbrus, tendrombohitra be ranomandry ao amin'ny faritra any atsimo-andrefan'i Rosia. Raha ny fantatra, izy no Malagasy voalohany nahavita niakatra teto Elbrus, hoy ny tatitra. Asa sarotra, mitaky fahavonona sy fanazaran-tena amin'ny haavo sy ny toetr'andro mangatsiaka, saingy fanomanana tonga lafatra ny amin'ny fiakarana manaraka any amin'ny tampon'izao tontolo izao ny Everest.